Miarabana ny tokantrano manaraka ny météo amin'izao fotoana izao ny sary tamin'ny zanabolana indrindra moa ny vaovao mahakasika an'ilay rivodozakejany izay mitoetra manakaiky ny morontsiraka atsimo andrefa Madagascar iny amin'izao fotoana izao tamin'ity anio tolakandro ity dia manodidina ny 220 kilometatra andrefan'ny tampolo any amin'ny distrika Anampany no nisy ny fohibeny ary mihena hatrany ny heriny satria dia ao anatina tsokajina tempête tropicale modérée zany izy amin'izao fotoana izao 20 kilometatra isan'ora moa ny rivotra miaraka aminy izay misy tafiotra 10 kilometatra isan'ora ny kisaka ny atsinanana hatrany izy ka nahafaka hatrany amin'ny 120 kilometatra isan'ora manoloana izay dia atombanana miamanakaiky hatrany ny morontsiraky ny tampolo ity rivodoza ity ka mety voakasika an'izay ny distrika telo any amin'ny tendrony atsimo Madagasikara mety isy rivotra hatrany amin'ny 520 kilometatra isan'ora moa raha ny vinavina anio alina izay ka miova ho toy izao araka izany ny filazana loza filazana miloko mena ho an'ny distrika Anampany andrefana ary ny any amin'ny distrika ny Beloa filazana miloko mavo kosa loza manambana zany ho an'ny distrika ny Tsiombe manoloana izany moa dia ahitana hatrany ny ponina amin'ireo distrika anankitelo izay mahazo an'ity filazana loza ity moa zany mba anaraka hatrany ny toromarika izay omeny ireo manam-pahefana iza tokony hisoroantsika ny loza mety hoateraka izay rivotra mafy hoentin'ity rivodoza ity ny rotsakorana kosa dia saika any an-dranomasina ny tena ahitana an'izay zany hoe ora-pahavaratra tsotra zany amin'ny ankapobeny no mibatoerana indrindra ho an'ny tapany atsimon'ny Madagasikara iny aorian'ny fandalovana kaiky morontsiraka ny oalina moa dia hanalavitra ny morontsiraky ny Madagasikara ity rivodoza ity zotra makany atsimo izy zany ka manoloana izay dia ny oram-baratra no hibatoerana kokoa ho an'ny avoatany ny tapany atsimo sy ny tapany avaratry Madagasikara iny ny atoetra ny androntsika raha hidirana amin'ny atsipria no an'ny rapitso vao maraina misy ny orana tanivindraona izay mety mbola hitoetra any amin'ny avoatany atsimo izany voakasika an'izay ny faritra Matsiatra ambony ny faritra Iorombe ary mihitatra hatrany amin'ny faritra atsimo atsinanana sy ny faritra Anosy izany mety ahitana an'izay ihany koa ny atan'ny faritra Menabe ary ny morontsiraky ny faritra Menabe sy ny morontsiraky ny faritra andrefana mandraondraona ny andro any amin'ny faritra avaratra andrefan'ny Madagasikara iny mety arahina tanivindraona any Nosbe ny ambiny kosa dia mbola ny masoandro hatrany aloha ny hibatoerana ho an'izay rapitso vao maraina izay ho an'ny rapitso tolakandro kosa indray misy ny oram-baratra izay andrasana ho an'ny tapany atsimo Madagasikara voakasika an'izany ny atitan'ny faritra atsimo andrefana sy ny faritra Andoy ary ny faritra Anosy mihitatra ho an'ny faritra Iorombe sy ny faritra Matsiatra ambony izay misy ihany koa ny tandrivindraona ho an'ny distrika Anantsoy Belalana sy ny any amin'ny distrika Anambanja sy Ambilobe mety ahitana an'izay orana tandrivindraona izay ho an'ny tapakandro arivan'ny rapismo izany mandraondraona kosa ny andro ho an'ny faritra Bongolava Itasy Vakinakaratra ny ilany atsinana ny avoatany ary ny faritra Analamanga ny aminy dia mbola ny masoandro hatrany no hibatoerana raha ny maripahana vao vinavina amin'izay andron'ny rapitso izay 520 ka hatramin'ny 20 degré celsius ho an'ny avoatany ary 230 ka hatramin'ny 430 degré celsius kosa ho an'ny faritra atsinanana ny any amin'ny ilany andrefan'ny Madagasikara 230 degré celsius ka amin'ny 8 degré celsius ny maripahana andrasana amin'izay androny rapitso izay hitantsika any amin'ny faritra Sofia moa misy ny mafana indrindra ho an'ny androny alarobia dia mbola misy hatrany ny oram-baratra ho an'ny avoatany ary saika mahenika amina faritra maro amin'ny avoatany zay raha ny vinavina mihitatra hatrany amin'ny faritra Melaky sy ny faritra Menabe hatrany moa ary ny faritra Bongolava Itasy Vakinakaratra ihany koa dia andrasana mety ho voakasika an'izay torak'izay koa ny any faritra Morimania mihitatra hatrany amin'ny tapany atsimo atsinana Madagasikara izay oram-baratra izay misy ihany koa ny orana tanivindraona izay mety ray kotroka ho an'ny faritra Sofia ny faritra Idianas ny faritra Savary ny faritra Ambatsoa ny ambiny kosa dia omaina ny andro na dia somary lovandraona ho an'ny faritra Analamanga ny faritra Laotra Mangoro sy ny faritra Tsinanana ary ny faritra Analanjirofo ny faritra Betsiboka ary ny faritra Iboeny valika kosa ny masoandro ny morontsiraky ny faritra Menabe sy ny any amin'ny faritra atsimo andrefana raha ny maripahana vao vinavina amin'izay andro ny alarobia izay miakatra ho an'ny avoatany satria dia 20 ka hatramin'ny 20 degré celsius ary 20 ka hatramin'ny 13 degré celsius kosa ho an'ny faritra atsinanana ny ambony indrindra moa hitantsika any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Nosy hatrany izay mahatratra hatrany amin'ny 17 degré celsius ny maripahana ho vinavina amin'izay andro ny alarobia izay ny alakamisy dia misy hatrany ny orana tandrivindraona mety ray kotroka ny tapakandro ariva ary saika mahazo an'izay hatrany aloha zany ho an'ny tapany atsimo amin'ny avoatany mitatra hatrany amin'ny faritra atsimo atsinanana sy ny tan'ny faritra atsimon'ny Nosy izany
toy ihany koa zay ny faritry melaka sy ny any amin'ny faritry menabe ary ny tandrifin-drahonina vitsy ihany koa dia mbola andrasana any amin'ny faritry Sava sy ny faritry Sofia ary ny faritra Analamanga sy ny faritra Laotra Mangoro Atsinanana Lalanjorofo ary ny afovoan'ny andrefan'ny Madagasikara kosa indray dia mandraona misy tokotoko ny andro ny any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy ny faritry menabe moa no maina tanteraka na ibalika kokoa ny masoandro raha ny maripahana vinavina amin'izay andro ny alakamisy izay 17 degré celsius ho any avoatany ny morontsiraka kosa dia saika mahery ny 30 degré celsius avokoa amin'ny akabeny fa ny any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny nosy iny no misy ny mafana indrindra manodidina ny 17 ka hatramin'ny 19 degré celsius izay hitantsika any amin'ny tendro ny avaratry Madagasikara no ahitana an'izay 19 degré celsius izay ho an'ny faritry Diana. Dia izay ny météo tamin'ny ity anio ty ary raha pitsiray fotoana manaraka veloma tompoko.